Miarabantsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy, ilay tompon'izao rehetra izao. Mitandrema fa maro be ny Arnaque momba ny asa sy ny Bourses Exterieures amin'izao fotoana izao. Izay indray ravana ny lohatenin'ity vidéo manaraka ity. Mandalo fotoan-tsarotra moa ravan'izao tontolo izao ankehitriny ary ao anatin'izany dia lasa mirongatra be mihitsy ny Arnaque na hoe ny famitahana izay azahoan'ny olona vola mihitsy ary tena misy no tratra. Misy nefa manoratra ato amin'ity page ity ary efa ela no teanao izao vidéo izao mba ampitandrina antsika ny amin'izy ireny. Ka dia izara amintsika azy zavatra kely mba fantatro ny amin'ny hoe ohatraohatran'izao ilay antsoina hoe tolotra tsy azo antoka. Raha misy zany miteny aminao hoe hiasa ny ampitan-dranomasina, hianatra ny ampitan-dranomasina dia mila mitandrina antsika. Voalohany indrindra aloha dia izao raha ohatra ka vetivety kely ianao dia voaray dia mandiny tena mitandrema fa mety Arnaque zay. Indraindray dia hoe herinandro fotsiny ianao namaly le mail dia tonga dia hoe voaray ianao. Tsisy Bourses Exterieures ka ao anatin'ny herinandro na tapa-bolana zany dia ho voaray ianao. Tsisy n'izany mihitsy ry havana. Fa dia efa mandiny tena raha misy an'izay. Ary ny faharoa izay lehibe indrindra dia ity mangataka vola mandrakariva izy mialohan'ny hoe andefasany aminao ny dossier sy ny zavatra samihafa ohatran'izao dia asiany alefany Western Union le vola. Raha vao misy an'izay izy dia efa tonga dia efa Arnaque izy zay. Dia efa mitandrema fa tsy hoe hay maimaitsika hoe zay fotsiny zany ny vola tadiaviny $80 na $90 dia iny dia hitady an'iny vola iny dia andefa an'iny vola iny hoe virement bancaire na andefa an'iny vola iny amin'ny Western Union mitandrema ry havana. Fa raha tsy efa eo ampelantananao daholo mihitsy ny zavatra rehetrarehetra zay vao tokony hoe izy vola takiana zany raha misy arany. Zavatra fahatelo dia izao indraindray ireny zavatra ireny ny ahafantarana hoe Arnaque dia jerevo tsara fa tsy misy site officiel akory le izy miresaka an'ilay zavatra zany. Fa ohatrany hoe zavatra soratsoratana sy forimporonina fotsiny dia rehefa hanaovanao recherche zany izy na any amin'ny YouTube na any amin'ny Google dia tsy ahitanao zavatra tena hoe mivaingana miresaka an'le izy. Raha tena marina raha Bourses Exterieures zany na hoe asany ampitan-dranomasina satria efa dans le cadre international dia tokony farafahakeliny tsy maintsy misy vidéo miresaka an'izany any amin'ny YouTube. Ataovy ny profony zany fa marina zany zavatra resahako zany. Ary ny zavatra manaraka ihany koa dia izao indraindray tsy tena mazava tsara akory le zavatra izay hitondrany ianao zany na hoe ampanantenany ianao fa ohatran'ny zavatra flou be hoe misy asa fotsiny dia na hoe misy fianarana fotsiny dia ianao no misafidy izay tianao atao anatin'ny université. Tsisy an'izany. Na hoe ny asa dia ohatran'izao sotrao indraindray aza moa ny karaha malazainy hoe $50,000 isan-taona, $45,000 isan-taona. Na dokotera raha tsy mandray an'izany ravana. Mila mandinika dia mitandrina tsara tsika fa tsy faly fotsiny mahita an'ilay chiffre dia mamadika an'ilay izy vola gasy dia efa manofinofy eo dia efa lasa manao an'ilay zavatra amin'izay. Mila mitandrina tsika. Dia tahaka an'izay koa indraindray raha ohatra zao izy ka manisy numéro téléphone dia rehefa jerevanao verifianao le numéro téléphone io dia avy any Afrika le izy. Na ihany koa manao communication aminao izy dia any amin'ny messenger izy na any amin'ny WhatsApp izy no communiquer aminao fa tsy izy zavatra hoe zavatra officiel hoe mail sy ohatran'izany. Na indraindray koa raha mandefa mail izy dia any amin'ny spam le mail ny miditra. Dia eo zany dia mety hoe ianao dia voaray ianao an'izao, ianao dia ohatrao dia lasa tsika. Io dia tsisy hafa amin'ireny le aty Madagasikara hoe misy mandefa message ianao dia voameny ianao dia mahazo fiara 4x4 dia mahazo an'izao dia atsoa ty laharan'ity dia rehefa miantso anao dia asiny mandefa vola anao dia lany ao ny volanao. Fitaka ohatran'izany le izy ary tena misy ny voafitaka. Matoa manao an'izao vidéo zao dia tena misy ny voafitaka satria itsika malagasy moa dia tian'ilay hoe rehefa mikarakara zavatra dia aza miteniteny. Dia tsy miteniteny ianao tsy mba mangataka torohevitra amin'olona mihitsy dia ianao rery mikonikonina an'izao dia metritr'io andeha alefanao daholo ty passeport ny asiany karakarainao dia asiana alefa daholo ty vola rehetrarehetra ty dia avy eo anao sady diso fanantenana no very vola dia tena mampalahelo. Ny tokony atao ry havana dia izao voalohany indrindra aloha dia rehefa misy an'ireny tolotra samihafa ireny tonga ao anatrehanao dia mivavaha mihitsy aloha mangata tolotsaina avy amin'ny tompo fa ny tompo dia efa hitarika anao raha ohatra ka misy zavatra tsy ara-dalàna ao anatin'io zavatra io. Dia ny faharoa dia izao raha misy vatsim-pianarana na hoe asa andehananao dia jerevo foana aloha hoe iza no efa olona nandeha tany. Fa aza manao zavatra tsisy nandeha izany fa tokony hoe mba zavatra efa nisy nanao dia efa hitanao mihitsy hoe iny ihany fa lasa tany mba ho zavatra tena azo antoka tsara zany no atao. Dia ohatran'izay koa
azonao atao tsara ihany no manao vérification aloha amin'ny Google hoe mijery amin'ireny forum reny zany tapenao amin'ny Google fotsiny ny anaran'ilay zavatra izay ataon'ny zareo dia indraindray efa misy resadresaka ao izay misy olona efa voafitaka dia mitaraina dia vakio reny fa manampy be dia be koa dia ohatran'izay ialao ty resaka hoe panera ty raha hoe vatsim-pianarana dia mbola hoe misy panera aloha dia io le panera io reny maka ny volanao fotsiny dia arirarirana ianao tsisy ninina akory ao anatin'ilay izy dia indraindray madiniko teo moa zany fa ohatra hoe ny dossier tadiaviny dia zavatra kely tsy misy dikany fotsiny hoe ny CV anao na hoe lettre de motivation zay fotsiny ny angatahany dia tonga dia hoe voaray avy hatrany ianao tsisy bourse hoe CV fotsiny zany ny tadiaviny tsisy n'izany dravana ary efa nisy an'izay ny resako ato amin'ity pejy ity amin'ny hoe raha hianatra ny ampitan-dranomasina ianao hitady bourse extérieure dia reto avy ny zavatra zay iomananao sy jerevanao dia afaka jerevantsika ato amin'ity pejy ity izany zavatra zany raha ny tena marina ravana dia zao manontania an'ireny olona efa nandeha reny raha ohatra zany ka hoe misy asa ohatra dia mba ren'le olona efa miasa ny ampitan-dranomasina reny anontaniana hoe ohatrohatran'izao misy an'ity manao ny azo antoka sa tsy azo antoka na ihany koa hoe raha fianarana dia le olona efa mba nandeha mba anontaniana satria manana expérience izy dia mahalala izy hoe ohatrohatran'izao no izy na hoe ohatrohatran'izao tsy izy fa tena misy ravany nareo mandefa afatra ato amin'ity pejy ity matoa atao zao video zao ny farany dia zao tady ity fa tsisy zavatra tonga ho azy zany tsisy zavatra hoe olona tonga dia anomeanao vola hoe $1,500 tampotampoka zany fa misy tambiny daholo izy ary mila mitandrina fa ny hafarany ny gadra mihitsy raha ohatra ka tsy mitandrina ao anatin'ilay izy dia mampahiry antsika rehetra ry havana mirahasoa antsika rehetra ho an'Andriamanitra irery ihany ny voninahitra